Faly miarabantsika rehetra tonga soindray ato amin'ny journal de l'économie amin'ny ity androany ity. Andray vehintsika ato amin'ny fandaharana fa mialohan'izay dia anaraka fanadihadiana fohy. Miroborobo tanteraka ny sehatr'asa amin'ny alalan'ny call center tato anatin'ny roa taona eto Madagasikara. Araka ny antontanisana avoaka ny RFI Afrika, misy manodidina ny 5 ny orinasa call center teto Madagasikara ny taona 2024. Ankehitriny anefa niakatra mahery lavitra noho izay ny tany orinasa ny forona nandritry ny roa taona. Tato anatin'ny 3 volana farany fotsiny ohatra, araka ny antontanisa teo anivon'ny EDBM, misy 70 ireo orinasa vaovao nisokatra. Amin'ny ankapobeny ny orinasa vahiny frantsay fa ihany koa ireo vondrona lehibe iraisam-pirenena tahaka ny SFR, Amazon sy ny maro hafa no misafidy amin'ny Madagasikara ivelaran'ity sehatra ity. Nosy Maurice i Maghreb kosa no mifaninana Madagasikara mikasika ny fanaovana téléopérateur izay. Hatreto azo lazaina ho ambany raha oharina amin'ny karamany ivelany ny karamany miasa amin'ny call center eto amintsika raha ny fanadihadiana. Izany hoe raha toka 3 hetsy ariary na 520 euro no miakatra ny karama amin'izany eto Madagasikara. Mahatratra 2 hetsy sy 1 tapitrisa ariary na manodidina ny 300 euro farany fahambany ny karama any amin'ny Nosy Maurice. Inona ny tombony ara-toe-karena ao Madagasikara manoloana ny firoborobony izany? Inona ny lafitsarany? Inona ny lafiratsiny? Ireo no arahintsika manaraka. Araka ny nambara teo dia andray vehintsika atao amin'ny fandaharana journal de l'économie amin'ity androany ity. I Andriamatora Tsirokavana Lucas Cédric faly miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau-ny journal de l'économie. Faly miarabanao dia faly miaraba koa ireo tapaka sy namana izay manaraka an'ity fandaharana ity. Andriamatora Tsirokavana Lucas Cédric moa izay mpikambana eo anivon'ny CREM no hevitra resantsika amin'ity androany ity dia mikasika indrindra ny fifindran'ireo orinasa ny ivelany eto Madagasikara izay hita tato ato fa tena betsaka ary mihabetsaka hatrany isan'izany ny BPO tafiditra ao anatin'izay ny reny call center sy ny maro hafa ireny. Fantaniako voalohany avy hatrany ohatrohatra ny ahoana ny zava-misy eto Madagasikara aloha amin'izay hoe fahabetsahany orinasa ny ivelany mifindra aty amin'ny firenenizay. Raha ny salanisa moa zany izay ananana hatreto izay azo avy any amin'ny loharanom-baovao ny EDBM dia mahatratra 70 ireo orinasa miforona nandritra ny 3 volana teto amintsika ireto. Ka ny 530 isan-jatony moa zany dia ny vahiny no mitantana anazy. Dia izay moa zany no zava-misy eto amin'ny misy amin'ny firenentsika eto amin'izao. Inona no mety mahatonga an'izay hoe isan'ny destination na hoe isan'ny ifindrany ireo orinasa ireo aty Madagasikara? Ankehitriny tokoa dia Madagasikara tena destination offshore, izany hoe liana tokoa zany ireo investisseur mankaty amintsika. Noho n'inona? Noho ny antony voalohany moa zany dia satria tsika miresaka hoe BPO moa zany le tena resantsika, izany hoe ireo activité générée ny développement ny nouvelle technologie de l'information de la communication dia no satria moa zany Madagasikara dia manana an'izay hoe internet haut débit izay. Raha iraka any Afrika moa zany izy dia anisan'ny tsara manana an'io tanjakana internet io. Izay anisan'ny voalohany. Ny manaraka koa moa zany dia eo amin'ilay hoe resaka hoe tsika mahay teny français, izany hoe tsisy accent dia fluide koa tsika amin'ny français satria call center ny resahana. Dia anisan'ny Afrika dia manana fluidité en français kokoa zany tsika. Dia eo ihany koa misy les fuseaux horaires, izany hoe tsy dia mifanalavitra amin'ny ny ora any ivelany ny eto Madagasikara, izany hoe afaka miara-miasa tsara zany le orinasa any ivelany sy le orinasa eto satria tsy dia mifanalavitra le décalage horaire. Ary ny farany izay tsy niavina satria izay goavana be indrindra dia eo amin'ilay resaka hoe aty zany ny karama dia mora kokoa zany mampiasa olona aty noho ny hoe mampiasa olona any ivelany. Raha ny tarimarika izao dia apatelo ny karaman'ny olona any ivelany any no karaman'ny mpiasa eto raha amin'izay hoe domaine na call center relation client zay zany resahana. Mety hoe ohatrohatra ny ahoana ny inona avy ireo karazana orinasa voakasika ireo ny call center ihany ve sa inona avy ny voakasika an'izay hoe mifindra betsaka aty Madagasikara izay? Marena moa zany fa
Maro dia maro tokoa ireo karazana hoe ataontsika hoe BPO ny filazana anazy dia tsy call center fa ao zao ny médecine online dia ao koa moa zany ireo comptabilité en ligne zany koa zao dia anisany maro dia maro tokoa. Mety hoe inona ny fiantraikan'izay amin'ny toe-karen'ny malagasy izay fahabetsahana izay? Zay indrindra. Marihana moa zany fa ny fiantraikan'izay dia mizara roa. Misy moa zany amin'ny hoe amin'ny fohezako izay toe-pahaiteko harena na hoe à court terme dia miteraka externalité positive izy io zany. Zany hoe miteraka asa zany izy voalohany indrindra. Zay zany lafiny tsara voalohany, zany hoe miteraka asa. Fa manaraka an'izany koa dia misy koa ny atao hoe miroborobo zany ilay foto-drafitra asa. Ary eo koa moa zany hoe karama azo ataontsika hoe raha aty amintsika dia azo hoe iainana tsara ilay izy. Raha ny tarehimarika azy moa zany hatreto raha loharanom-bavao amin'ny DPM dia hoe manodidididina amin'ny $100 isam-bolana eo zany no karama amin'ny resaka hoe call center io. Zany hoe manodidididina ny enetsy ariary eo zany ny karama manodidididina an'izay. Fa amin'ny lafiny iray kosa nefa izy io raha hoe any amin'ny lavitrezaka na hoe à long terme zany dia mamotika ny toe-karentsika ihany izany izy io satria ireo olona izay ho afaka ampiasaintsika zany hoe na ny hoe main d'œuvre disponible zany dia ho absorben'io secteur anankiray io daholo zany. Raha tsy ilaza fotsiny misy tarehimarika zany hoe misy zao call center anankiray eto zato izy zao ohatra tamin'ny 2015 dia ankehitriny izy zany efa mahatratra ny arivony. Zany hoe ny tomba 10 eny izy zany nandritra ny 3 taona ny isan'ireo mpiasa ao anatiny ao. Dia manaraka an'izany koa moa zany misy ilay atao hoe concurrence déloyale zany hoe ilay orinasa eto amintsika ao zany tratran'io activité BPO misy eto io dia tratran'ilay concurrence dia tsy afaka mivelatra. Dia fahatelo manaraka an'izay koa moa zany lasa miteraka sous-emploi ilay izy satria marihana fa misy ireo tanora zao navita fianarana ataontsika hoe science izy ohatra dia lasa mirona makany amin'ny call center io daholo moa zany izy amin'izao satria noho hoe tsisy ilay asa, tsisy ilay famoronana azy dia lasa makany amin'io daholo zany ilay izy. Raha ny tarehimarika zao dia hoe eo amin'ny 720 isan-jato ny tanora malagasy dia lasa mirona makany amin'io BPO io daholo zany. Lazako ianao teo hoe ny karama raha na dia eo ary izay hoe karama azo iainana eto Madagasikara izay mbola kely lavitra noho ny karama ampiasaina raha oharina amin'ny any ivelany amin'izay resaka call center izay ny eto amintsika. Azo lazaina ve hoe tsy arinaky ve sa hoe inona ny afaka andraisana amin'izay hoe raha aty Madagasikara zareo dia mana-karama mora? Tsy ilay izy aloha tena tsy arinaky ilay izy fa ilay izy tena régie amina code de travail eto amintsika eto mihitsy ary misy lalàna mazava tsara mihitsy mifehy anazy io fa tsisy hoe arinaky fa mazava tsara ny ambaran'ny lalàna aminazy io fa eo amin'ilay izay lalàna izay angambany hoe mila jerena tsara eto amintsika eto satria misy zao amin'ireny ohatra amin'ireny call center eto izay tsy tononiko ny anarany fa misy ohatra tsy manana tsy affilié amina organisme sanitaire zany izy zany hoe tsy voaro amina fahasalamana ohatra raha sendra marary dia misy tsy misitrika an'izay hoe fitsaboana mampiasa anazy zay. Fa hitanareo anazy koa ve voafehy ve izay hoe fifindran'ny orinasa any ivelan'izay miditra eto Madagasikara? Eto amintsika moa zany dia misy ilay atao hoe liberté des investissements à Madagascar. Izy io moa zany dia voafehin'ny lalàna fa fito 2007 tsipika 036 du 14 janvier 2008 mikasika ny liberté des investissements à Madagascar. Vakiako izy ity ilantsika fa amin'ny teny baiko moa zany nanaovana anazy ity hoe toute personne physique ou morale malgache ou étrangère est libre d'investir et de s'installer sur le territoire national dans le respect des règles et règlements en vigueur
sous réserve des dispositions applicables à certains secteurs d'activité qui font l'objet d'une réglementation scientifique. Il s'agit notamment des activités bancaires, d'assurance, minière, pétrolière, de télécommunications, médicales, paramédicales ou pharmaceutiques. Hitantsika teo amin'ny lalàna teo moa zany dia maromaro zany ireo activité zay afaka tsara mihitsy atao eto Madagasikara voafehan'io lalàna io télécommunication zay resantsika call center teo, misy ny paramédical, misy ny pharmaceutique, minière indrindrandrindra koa misy eto amintsika eto, ireo banky zay hitantsika hoe banky eto amintsika ireo zay hoe tsy any vahiny daholo no mitantana anazy. Inona ary mety hoe vahaolana mba tsy hisian'izay hoe fiantraikany ratsy eo amin'ny lavitrezaka manoloana ny toe-karena malagasy izay? Voalohany moa zany dia mila mijery misy natao hoe réforme fiscale satria raha voalaza ny lalàna numéro 2017-037 du 14 janvier 2008 ny article 6.1 dia milaza hoe les entreprises franches de services bénéficient de mêmes exonérations fiscales zany hoe IBS 10%, zany hoe impôt sur le bénéfice de la société folo isanjato zany zany nalohany mandritra ny roa taona. Eo zany dia efa mila jerena zany eo voalohany indrindra satria eto amintsika miroborobo be zany izy io, zany hoe matoa izy tonga eto dia mitady ny tombotsoany dia jerena efa dia folo isanjato ihany zany no alainy fanjakana aminazy mandritra ny roa taona. Dia zany le efa mila jerena sady zany eo. Ny vahaolana manaraka rosinay koa moa zany dia ny hoe mila hatsaraina ny fahefa-mividin'ny malagasy satria vombaka tsika amin'io hoe resaka call center io satria mampikarama mora zareo noho n'inona noho hoe fahefa-mividintsika zany izay ambany dia ambany. Ka ahoana moa zany fomba fikaratsika an'ilay fahefa-mividy dia amin'ny lalànan'ny famoronana asa, création d'emploi décent moa izay amin'ny izay mpandala toe-karena. Satria raha jerena tokoa moa zany raha hoe ny salaire minimum eto amintsika eto Madagasikara eto dia 3 alina sy iray hetsy manodididina izay ny karamantsika, ny karama farany ambany raha eto Madagasikara. Dia ao koa moa zany misy vahaolana fahatelo izay aroso, zany hoe matoa moa zany le orinasa afakaba moa zany filazan'ireny orinasa ireny izay tonga eto dia kely dia kely fotsiny zany no ny haba alaina amin'izareo. Dia nefa misy tanora malagasy mandraraha, zany hoe porteur de projet izy zany nefa alaina tsy mitovy zany le haba alaina tsy mifanentana zany satria ny malagasy zao ohatra tanora malagasy zao ohatra andraraha amina lafina ataontsika hoe call center ihany koa izy na ohatra hoe activité hafa dia betsaka loatra zany le haba alaina amin'le tanora malagasy vao andraraha. Ka eo zany le mila jerena ihany koa hoe maninona moa zany hoe le orinasa avy any ivelany kely no haba alaina aminazy dia maninona no le tanora malagasy vao andraraha betsaka ny haba alaina aminazy. Afaka manome ohatra ve ianao hoe ohatra mihenatra any amin'ny 4 isanjato any izay haba izay raha ho an'ny orinasa vahiny mifindra eto? Raha ny teneniko teo moa zany dia 10 isanjato mandritra ny roa taona ny haba alaina amin'ireny orinasa afakaba ireny mandritra ny roa taona 10 isanjato dia tokony ampilanjalanjaina zany ho an'ny hoe malagasy. Raha malagasy izy any amin'ny 4 isanjato any mandritra ny raha ny malagasy zany manodididina ohatra hoe ao amin'ny malagasy tia hanokatra orinasa zao dia arakaraka an'le hoe ohatrina vola hoentiny ho ampiasaina miankimiankina amin'izay zany le taux d'imposition alaina aminazy. Raha ohatra hoe mihoatra ny ohatra hoe ray tapitrisa ariary zany dia efa misy grille zany dia arakaraka an'izay zany no alaina aminazy. Feno dia feno izay fanazavana izay ankasitrahany ianao ny vahiny teto amin'ny fandaharana journal de l'économie tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao ary mankasitraka an'ireo mpiara-miasa ato amin'ny Cool TV izay mikarakara an'izao journal de l'économie izao dia misaotra betsaka anareo mpijery koa izay naharitra ka hatramin'ny farany.
dia izay ihany koa namarana ny journal de l'économie atsika tamin'ny ity anio ity ankasitrainy ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.